Tonga eo amin'ny fotoana hitaterahana aminao ny trangam-piarahamonina samihafa indray ary isika ary ho avy hatrany ny vaovao tapatapany. Misaona indray ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety nodimandromaly sy Razafitrimo Leon fantatra amin'ny solona anarana hoe Leon Raza. Natalehan'ny famoahana teo anivon'ny vondrona Ultima Media, misy ny gazety Taratra, Les Nouvelles, Bojy ary Alliance 92. Mpanao gazety, mpanao famakafakana ihany koa. Nandalina manokana ny asa fanaovan-gazety amin'ny onjam-peo sy antsoratra Razafitrimo Leon. Efa talehan'ny famoahana ny gazety Le Courrier de Madagascar ihany koa, Le Journal de Madagascar ary ny Madagascar Matin. Nisahana ny falifalan'ireo tanora mpanao gazety ihany koa ka nandraisana anjara farany tamin'izany fampitanatra kefizany. Ilay fampiofanana mon passeport vers le journalisme no tontosaina ny volana oktobra 5/18. Nahitao mboka indray ny barrage de police teny sy tombontsoa Antsirabe satria lehilahy iray no tratra ny tondrambasy tsy misy taratasy. Nozavain'ny polisy ilay taxi brosy Antsirabe Antananarivo ka sarona tao anatin'ny entany ity tovolahy ity ny basy pistolet vita gasy misy roa moara sy ody gasy. Marina fa avy any Ambovombe androa ilay lehilahy ary saika hiazo any mampikonjy. Natolotra ny fitsarana omaly izy ka nampidirina amponja vonjimaika. Antovola iray nanao fanamina mpitandro filaminana nitondra moto tsy nanao aroloha fa ireny sarotavana kagolo ireny no sakanan'ny polisy tetsy Ankazomanga. Disy tetika ity lehilahy ity raha mihevitra fa tsy sananakanazy ny polisy noho ny fanaovany akanjo fanamina toy ireny akanjo dia nifanohitra tamin'ny izay noho ny tranga nojerena ny momba azy dia niaiky ity farany fa tsy mpitandro filaminana fa agent de sécurité ao amina orinasa iray andrenivohitra efa misokatra ny fanadidiana. Lehilahy iray hanao ny santoka ho mpanalafandinana bakalorea ary saika hiatrika ny adina matematika teo amin'ny toeran'ny tena mpiadina voasoratra anarana omaly tao farafangana. Ny akiny elo no tsy farany rehefa tratra saika nolo vehivavy iray izay fantatra vavadiny ihany ity lehilahy ity ary mpampianatra maître Fram izy. Nisy tranga mitovy amin'izay ihany koa tao manana ravaratra saingy nandritry ny taranja filozofia indray olona mitovitovy aminy no saika nosoloiny ity lehilahy ity. Ankoatr'izay dia tao amin'ny faritra farafangana angana ihany koa natratrarana mpiadina roa ny fanomeva kroka ka tratra ny mpiampina ary voaterina janona tsy nanio ny ilaza adina matematika intsony. Tany Maintirano nitsoka tao amin'ny fitsarana ilay voapanga voanandri fa ampidirina mponja mandritry ny enintaona sazy miatra ny fanenjehan'ilay lehilahy nipokatra amin'ny basy saingy tsy voa izy. Tsy lasa lavitra nefa ity lehilahy ity fa voasambotra ary rehefa nalefany mponja manefa ny saziny amin'izao fotoana izao. Raharaha roa moa no nanenjehana azy dia fisolokiana sy fisandohana ho lieutenant miaramila.